Tonga soa ato amin'ny chaîne Pilokely ianao, raiso ary zarazarao mba ho hain'ny Malagasy namantsika. Misaotra tompoko. Izany hoe tompokolahy sy tompokovavy, fantatsika fa manomboka aty amin'ny Tuléar Saints iny hatrany Amorombe any, Tuléar 2 iny hatrany Amorombe any dia misy alana Mikea ao. Tsy gidro avao ny anatin'ny alana Mikea io. Misy ny atao hoe peuple Mikea. Io zany dia harodanao miaraka ambeo tompokolahy sy tompokovavy. Zany hoe ty fitondrana hvm ty zany efa manakaikikaiky koa mihoatra ara ny zavatra nataon'i Hitler tamin'izany fotoana izany. Tena handripaka an'ilay vahoaka malagasy. Extermination, zay ny mot mahalaza azy kokoa. Zany hoe ny culture-ntsika rehetrarehetra ao anatin'ilay toerana zany, na fasana io, na toerana fady io, na zavatra faune and flore mikasika ny plante endémique sy ny hazo rehetrarehetra. Misy hazo atao hoe mangarahara zay any. Hazo mangarahara io no fanaovanay ao Toliara vatapaty, cercueil. Izany hazo mangarahara zany an, tapahinao anatin'ny 3 andro ny hazo lehibe anankiray vao mirodana. Fa nampikaramain'ny olona io olona eran'ny tanàna iny an, nikapa an'ilay hazo rehetrarehetra, tsy misy intsony zany an, amin'izao tsika miteny izao anatin'ilay 3000 hectares, kely sisa ny hazo azo ampiasaina ao. Ho aiza tsika? Vahoaka Malagasy, tsy hisy tanintsika tsony, tsy misy olona malay, tsy misy olona tsy tia an'izany fampandrosoana zany tompokolahy sy tompokovavy. Fa fampandrosoana atao anatin'ny fahamarinana, fampandrosoana atao anatin'ny fanajana ny maha olona, ny fanajana ny culture tsika Malagasy zay tsy itovizantsika amin'ny hafa. Fa inona ty zava-doza mahazo antsika ty? Exploitation minière no atao anatin'ireny ao. Fantatsika fa zany exploitation minière zany dia mandeha ny produits chimiques ao anatiny ao. Mandeha ny radioactivité anatiny ao. Aiza le vahoaka malagasy ry tompoko? Ampy zay! Tsy fitahana tsony tsika. Mba azontsika an-tsaina ve hoe raha androany tsika tsy taitra akory fa any Amorombe le izy? Mba azontsika an-tsaina hoe raha any ambanivohitritsika moa zany no misy an'izany toe-javatra zany dia ahoana? Raha sanatria an'izany moa any amin'ny fasan-drazantsika, amin'ny toerana misy ny fasan-drazantsika any no voakitikitik'izany zavatra izany dia ahoana? Hanao vain-drahalahy tsy maharary izany tsika satria any Morombe ve le izy androany? Any Tuléar ve le izy androany? Ho entina aiza ty firenena ty tompolahy sy tovovavy? Dikan'izay zany rehefa tsy miteny anie reto a, tsy miteny koa zahay solombavambahoaka tsy afa tsy ame tsy avelanao miteny a, dikan'izay abadoinao nge le vahoaka zany e.